Lanonana rososina kosa no nitanterahana teny amin'ny lampam-panjakan'ny avaloha androany maraina nanolotra ny taratasy manendry azy ho an'ny filoham-pirenena Rajoanarmampianina tokoa mantsy ny maso ivoho hiasa sony eto amintsika ny maso ivohon'ny Espagne eo ihany koa ny maso ivohon'ny Vietnam. Andriamatoa Juan Ignacio Cel Sanz no voatendro maso ivohon'ny fanjakana Espagne hiasa eto Madagasikara. Androany maraina izy nanolotra tamin'ny filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara, Andriamatoa Hery Rajoanarmampianina, ny taratasy manendry azy ho maso ivoho izay. Ny fiara-miasan'ny firenena Espaniola izay entin'ny mpanjaka Filipe no anisan'ny resahan'ny filoha malagasy ny maso ivohon'ny Espagne vaovao. Nandritra ny fampiresahan'ny tampanao gazety androany maraina dia nanazava Andriamatoa Juan Ignacio Cel Sanz fa hisy ny delegacionna mpandraharaha Espaniola ho tonga eto Madagasikara ny 17 volana septambra ho avy izao. Raha ny fanazavan'ity maso ivoho vaovao ity dia ny sehatry ny angovo azo avaozana, ny fizahan-tany sy ny jony no anisan'ny sehatra ahafahan'ny Espagne sy Madagasikara miara-miasa. Marihana fa manana traikefa momba fizahan-tany Espaniola ary hanangana orinasa eto amin'ny faritry ny ranomasimbe Indiana. Anisan'ny tsipihan'Andriamatoa Juan Ignacio Cel Sanz ny mahakasika amin'ny fiara-miasan'i Madagasikara sy ny vondrona Eoropeanina. Ny fanjakana Espaniola tokoa dia mpikambana feno ao anatin'ity vondrona ity. Manantena ny firoborobon'ny fiara-miasan'ny vondrona Eoropeanina sy ny firenena malagasy ny maso ivohon'ny Espagne vaovao ity. Androany ihany koa dia noraisin'ny filoha Hery Rajoanarmampianina ny maso ivohon'ny Vietnam, Andriamatoa Nguyen Van Trong.